Zavatra ao anatiny dia ohatr'izao zavatra tenenina. Raha ny mikasika ny samivady io nisan'ny zavatra ny nanaovanay ny fanaramaso lalindalina kokoa noho ny antony maro samihafa izay fantatsika mianakavy fa ao zany no anisan'ny raharaham-panjakana mikasika mivantana ny vahoaka tsy mandady arona. Ohapetra ho raisy ny fanjakana foibe tanteraka vela izy sa ho amena ny commune urbaine Antananarivo. Raha ny fijerina ihany zany dia tokony omena ny urbaine Antananarivo ny tokony hitantanan'izany samivà zany mba tsy hisian'ny fifandrinana ndraikitra intsony manomboka eto. Ka ny anisan'ny fanamarina ataonay koa zany dia eo amin'ny tsy fampiny fitaovana izay mivandravandra be mihitsy ho an'ny samivà. Ny antony dia maromaro ny mety olana. Ny olana voalohany moa zany dia tsy fampinisa mazava ho azy. Ny faharoa dia tsy fananan'ny orinasa ny zany tany ametrahana ireny baka ordure reny ka miteraka olana ihany koa zany amin'ny fandraofam-pako zany rehetra zany. Ny fahatelo farany dia ny fanomezana fampiny vola entina manatanteraka ny asa nampandraketina aminy zany satria fantatsika tsara fa ny mahery ny 2.9 ny vola zany orinasa zany dia avy amin'ny subvention avy any amin'ny fanjakana daholo. Tokony mifototra amin'ny vola tadiaviny zany ny velomany fa tsy metehitra amin'ny fanampiana avy any ivelany.